Tsy ny taranja iraisana ihany no ny faninanana tany Toamasina tany fa teo ihany koa ny Ayady natsapa ny mpikarakara n'ity AJF 2024 ity fa voafehin'ny mpiasam-panjakana tanteraka izany Ayady izany na ny taranja totondro zany na ny taranja kickboxing na ny taranja savate boxe française. Isan'ny taranja voafehin'ny mpiasam-panjakana ny Ayady kickboxing boxe anglais savate boxe française nandritra ity AJF 2024 tany Toamasina ity. Teo amin'ny savate boxe française dia norofiny zareo avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana avokoa ny medaly volamena rehetra miisa 7, larana faharoa ny ministeran'ny fizahan-tany medaly volamena 5 ary teo amin'ny larana fahatelo ny ministeran'ny culture medaly volamena 4. Teo amin'ny taranja kickboxing kosa indray dia zareo anivon'ny Filohandahy indray no nanjaka larana voalohany tamin'izany, ry zareo avy eo Mazorivo larana faharoa teo amin'ny fitadidianan'ny repoblika na zareo avy amin'ny présidence ary teo amin'ny larana fahatelo ny ministeran'ny fitantanam-bola avetsy Antaninarenina. Ho an'ny taranja ady totondry nandrompaka medaly volamena betsaka ary zareo avy amin'ny ministeran'ny tanora sy ny tantanjahantena izay nametraka azy larana voalohany, larana faharoa kosa ny PRM ary teo amin'ny larana fahatelo ny SNLC.